Fiompiana zakan'ny tantsaha tsara ny fiompiana akoho gasy, na eo amin'ny lafiny teknika izany na eo amin'ny enti-manana. Dimy ireo filana fototra tokony hajaina raha tiana ny hahatonga ny fiompiana ny akoho gasy ho fiharian-karena. Voalohany amin'izany ny sakafo. Fomba ny akoho ny mitsindroka, noho izany ataovy voa madinika ny sakafony. Ohatra hoe ny katsaka, ny vary akotry na ny fotsimbary, ny soja na koa ny voanjo. Tsara kokoa raha alona aloha ireo voa madinika ireo vao afafy omena ny akoho. Miantoka vitamina ho an'ny akoho ihany koa ny zava-maitso, indrindra amin'ny fotoanan'ny main-tany. Isan'izany izao ny ravina voaroy, ny ravina sy ny tahon'anana. Ilain'ny akoho ihany koa ny mitsaingoka mangahazo, vomanga, ny ovy ary ny betiravy. Ary mahasoa azy ireny ny mihinana vatan'akondro voatetika. Ankoatra izay dia mitondra otrikaina ny bibikely. Mampiavaka ny akoho gasy rahateo ny faharisihany mie mba hitadiavany bibikely atao sakafo. Mba hahatomombana izany ary dia azo atao ny hahamaron'ny bibikely azony hanina, isan'izany ny fakofako sy ny poti-javamaniry mialoha. Eo ihany koa ny zezika samihafa izay ampy hamandoana toy ny tobin-jezikisoa, ny tobin-jezikomby ary ny zezika compost. Isan'ny mampirindra ny fitombon'ny akoho ny rano, koa tsara raha asiana rano vaovao sy madio tsy tapaka ao amin'ny toerana fiompiana ny akoho gasy. Mikasika ny tontolo iainan'ny akoho gasy dia tsy tsara raha toerana teritery sy mihidy no iompiana azy ireny. Ilainy ny toerana misy alokaloka sy azo ipetrahana, Ary amin'ny maha fianakaviamben'ny vorona ny akoho dia mila toerana ahafahany miteronterona ny akoho gasy mba hialany sasatra amin'ny atoandro ary hatoriany amin'ny alina. Aretina mateti-pahazo ny akoho gasy ny barika sy ny pesta ka mba hiarovana azy amin'izany dia ilaina ny manao vaksiny ny akoho gasy intelo isan-taona amin'ny avicole sy ny pestavia. Manelingelina ny fitombon'ny akoho gasy ihany koa ny kankana ka ilaina ny manao vaksiny azy ireny indroa isan-taona amin'ny piperal na levalap. Araka ny hitantsika moa izany dia ny anisan'ny tsy mampahomby ary fahavalon'ny fiompiana akoho gasy izay tsy mahatonga azy ho tena fiharekarena ny fisian'ireo aretina mandripaka. Aretina anankiroa mitovitovy soratra no fahitantsika matetika dia ny pesta ary ny barika. Ireo dia matetika mitovy ny fitrangany. Mora ny misoroka an'izany. Aretina mora sorohina satria vaksiny vita eto an-toerana ary vaksiny mora dia mora ny vidiny izay tsy endrasana docteur vétérinaire na olona nianatra nandritra ny taona maro momba ny fiompiana ny manatanteraka azy. Dia vaksiny anankiray, izy ity marihina fa tsy fanafody fa vaksiny fisorohana. Avicole ny anarany ilay fisorohana ny barika koa. Ary misy vovoka fanafody anankiray, vovoka kely izay amin'ny tavoahangy kely atao hoe Pestavia. Izy ireo miaraka atsindrontsika amin'ny akoho, ny iray amin'ny ilany havia, ny iray amin'ny ilany havanana, izay marihana fa ho ataontsika antsoso-koditra avokoa. Ity vovoka ity rehefa tonga any tsika dia mitondra tavoahangy anankiray izay eau distillée ny filaza azy na le rano efa voadio voatokana hatambatra amin'ny vaksiny. Dia tsy sokafana ny tavoahangy fa raisintsika amin'ny fanjaitra tahatahaka an'izao izany izy ity dia atsofokintsika ato anatiny hakana an'ilay rano. Rehefa azontsika ilay rano. Rehefa azo ilay rano dia atsofoka ato anatin'ity vovoka ity, dia trohina indray dia averina ato. Tahaka izay izany ny fomba hakantsika azy. Avy eo azontsika ny atao hoe vaksiny, ho avy amin'izay tsika rehefa avy eo handeha hanindrona. Ny fitaovana ampiasaintsika koa dia ezao mba tsy hifangaro. Ezahana tsy tokony hifangaro mihitsy satria lasa manimba an'ilay vaksinintsika. Mandra-pahavita ny vaksinintsika. Tsy hifamadika mihitsy ireo zavatra ireo fa ho hazonintsika foana hoe ity amin'ny ilany, ity amin'ny ilany. Raha ohatra efa misy soratr'aretina ny akohontsika na ny eo an-tanàna dia tsy tsara ary tsy tokony hanao vaksiny intsony isika satria otrikaretina ny avy amin'izy ireto vao may mampitombo ny otrikaretina ao anatin'ny akohontsika. Ka raha manindrona isika ny hariva dia ny maraina dia mety ho faty ny akoho raha ohatra efa misy soratr'aretina ao. Tsy hisian'ny fifanomezan-tsiny hoe efa nataonao ny tsindrona barika. nefa mbola io manjonitra sy mangery maitso ihany ny akohonao dia aleo sady atao ny pesta no atao ny barika. Averina isaky ny efa-bolana ary isaky ny enim-bolana raha tara indrindra izy roa ireto dia azo antoka ny fiompiana akohontsika. Atsofoko tsika ao dia trohantsika arak'izay, trohana, trohana, trohantsika tonga arak'izay fatra ilaina. Dia raha araka ny hitanao amin'ny sary izao dia eo amin'ny mariky ny 10 na 10 izany izao ny habetsany. Dia ajanontsika eo iny. Iny izany izao ilay io ilay ataontsika hoe avicole na barika ny fanefitry ny pesta. Dia sintonintsika, sintonintsika, tsy maninona ataontsika any amin'ny 10 ihany koa izy. Zany dia tsy mifidy an, fa rehefa feno ray volana miakatra izy an, dia tokony ataontsika vaccin foana. Azonina ny elany, atambatra ny elany, zao, dia atambatra ny fehiny. Eo ny mpanindrona dia vao vita eo ny anankiray dia avadika ohatr'izay indray. Araka ny hitantsika izany izao dia ity ilay vaksiny ho an'ny avicole na ilay barika, ity ny vaksiny ho an'ny pesta dia izao no anaovantsika azy. Io. Ny ahitana hoe tafiditra izy dia rehefa atsindrina dia io mivonto rano kely ao anatiny. Ataoko hita tsara. Ataoko eo. Io izany rehefa tafiditra ao amin'ny sisim-pototra. Fahita amin'ny toerana fiompiana ihany koa ny bibikely toy ny parasy sy ny tsingotra. Noho izany dia tokony diovina matetika ny tranon'akoho. Eo ihany koa ny tokony handokoana ny tranon'akoho amin'ny sokay indroa na intelo isan-taona, indrindra amin'ny zoronjoron-trano. Mba ho tena fiharikarena tokoa ny fiompiana akoho gasy dia ilaina ny fahaizana mifehy ny fotoana ahafahana mampitombo haingana ny isan'ny akoho. Izany hoe tsy avela hitaiza lava ny reny akoho fa sarahana amin'ny reniny alohan'ny fotoana ny zanak'akoho. Mba ahafahana manaraka akaiky ny akoho tsirairay dia tsara ny mampiasa takelaka firaketana. Tombony amin'ny fampiasana ity takelaka firaketana ity ny fitadidiana ny karazana akoho ompiana sy ny fiavian'ilay akoho. Eo ihany koa ny fampatsiahivana ny tokony hatao amin'ireo akoho toy ny hoe vaksiny. Ary ny farany dia misarika ny mpiompy handray fanapahan-kevitra ny fisian'ny takelaka firaketana, ohatra hoe ny fanapahan-kevitra hanitatra ny fiompiana akoho gasy na ihany koa ny fanapahan-kevitra hanova ny karazana akoho ompiana. Tsara raha samy manana pejy tsirairay ny akoho.